Sehatra ny zavakanto ny sarantsika raha mitita kariva ity na pafantarana andro hoany ny ezika izay iarahan'ny lolo sy ny tariny amin'ny Lions Club Antananarivo avotiana ahafahana manampy ireo mpiarabelona sahirana moa ny tena tanjona ao anatin'ity ezika ara-javakanto iarahana amin'ny lolo sy ny tariny ity. Anatanteraka ezika rososina ny lolo sy ny tariny, ezika izay nampafantarana andro hoany teny amin'ny Caribe Hotel niaraka tamin'ny Lions Club avoti. Efa eto toerana rahateo Irakoto Manga Angelo, filoham-panorona ny lolo sy ny tariny. Ny fampisehoana voalohany dia ho tanterahana ny fa-24 aprilo avy izao ao amin'ny Café de la Garsoa rano, ary ny vola azo dia hoentina hanampiana ny Lions Club avoti hanatanteraka ny asa sosialy ho andreo sahirana. Mihitsy manentana mihitsy hoe mahatongava amin'io le fety io, ninninona ny fidiran'ny izy hoa raha ny sitrapona izy fa ondrareo anampina andrareo mihitsy tena zany ake manona fo mihitsy ake le resaka teo hoe misy ankizy vavy solafaka zay le hirako le hoe nivakiny azonareo misy ankizy vavy solafaka de aiza marina fandeha am'zany. Mety zavatra tsy hitantsika tsony satria fiainana koa ny tsika manana ny fiainantsika tsika hoentina mandeha zany fa tsara mihitsy hoe misy olona tsy manadino mijerenyreny olo reny. Ny Lions Club avoti moa dia mankalaza ny fahafito taona ny siny amin'ny ity taona ity. Misy any ke fa misy fiarahamasina izy ao amin'ny hôpitaly Bekinatanana ao, misy association zay eo zany centre social mpikarakara ny entanareo le misy olona zany le 4000 ireny le marary de atena ny hôpitaly de zareo mandeha reny de mamena fitsaboana reny ary misy vola mivoaka amireny mamena sakafo de olona tajonona tona tonga dibe dibe nefa le olona le 4000 marary de atenona ny hôpitaly de zahay zany miara miasa amizareo manatsy arazao arafitaovana le fikambanana io zany zany signe fotsiny nakay fotsiny fa mora maromaro zany de any amin'ny ajanamasta reny misy olona le tanora mania zany any ajanamasina reny ko maratoanay fanampiana koa amireny krismasy de manao sakafo manatra kilalao anzany. Ny 25 ny volana kosa dia izy ny hetsika izay ho karakaraina eny amin'ny label village arivony mamo. Dia mifarantra hoe tompo lasitokovavy ny fotoana ny fampahalalam-baovao tamin'ity takariva ity isaorana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko.